Ie, mandra-piandripiandry ny ankizy izany an, dia mitetika concombre aloha. Mitetika concombre, concombre ny atao lasary. Rehefa manana lasary dia matetika concombre foana no tena manaovana azy, tsy haiko tena hoe mora atao ilay izy. Dia na karaoty. Fa za ohatran'ny tsy dia tia voatabia loatra. Mikarakara masikita zany zay zao an. I chef Rotsivola no DG. Chef Rotsivola. Hanao inona moa zany tsika androany e? Barbecue party. C'est un barbecue party. Zay. Depuis le temps qu'on voulait le faire. Depuis le temps qu'on voulait le faire. Ça fait Ty an, anaovana ny sauce voanjo. Iny le macération. Iny le macération atao Ie. Zany sady manasa biberon an-jaza zany. Dia mividy voanjo ampanibotra be dia be aho. Totom-boanjo. Tokony mba nitondra-ndry betsabetsaka tamin'ny macération ndry. Efa be dia be mihitsy nataoko fa lany, lany io nataoko tamin'ireo. Lany nataoko tamin'ireo, miandry an'ireo menaka. Hena kely. Chef Rojo raha mitelin-drora be zay ato. Jerena ilay izy e, jerena e. Oh my God. Ça a l'air trop bon. C'est bon. Tsy hoe maninona. Zany hoe raha ohatra ve ka misy olona mi-contact antsika hoe Rojo mba anaovy masikita zay, anaovy hena zahay. Dia manao ve Rojo? Ah. C'est pour nous, c'est pour la maison, c'est pour la MIFA. Zay zany an. Ah, kose. Ah, kose. Efa nanao efa nisy fotoana nanao traiteur tamin'ny fiainako fa ah, tsy manao intsony aho izao. Tsy vita intsony. Tsy manao fotoana intsony aho izao. Ie, ty nasiako sauce tsaiso. Ie, c'est très bon. Na paoziny izao ary. Tena hoe barbecue party. Ribs. Ty zany ny ribs indray Ty ty. ribs. Dia fitiavana mahandro moa zany an. Fety famille. Fa dia tena tia mahandro. Fa nefa io le macération an-dry io, dry no namorona anazy. Za ie. Dia afaka manoro ve ndry sa tsy Ie. Ah, ie. Afaka manoro an'i la famille. En fait, ah, tongolo gasy dia tongolo oignon dia sakamalao dia sauce dark, ah, sauce soja, ah, moutarde, ah, menaka. Huître. Tsy sauce huître. Ay, tsisy sauce soja fa sauce d'huître. Sauce dark dia sauce d'huître dia moutarde dia menaka. Zay tena izay tsy nataoko tao anatin'iny maninona. Izao ny paoziny. Dia izao ny paoziny dia vita. Lasa sauce ohatr'izao izy. Dia je mets ça dans n'importe quoi. Ny rehetra rehetra Efa mila mihitsy. macération. Voilà. Sa na ohatra raha hoe hanao trondro ve ndry ohatra dia Dia mety. Dia io? Fa ny tsirony fotsiny no Reto zao an, base ny macération nataoko tamin'ireo mitovy. Fa ny tsirony fotsiny no ataoko samihafa, ity nataoko plutôt chinois. Zay vita. Afaka manao tsatsaky dia. Za hanao sauce poivre. Atao roroa? Eh, roroa. Roroa. Aiza le voatabia? Ataoko mananina aloha. Madio ny tanako an, efa madio avy nanasa tanana teo. Regarde-moi ça. Jereo ilay hangezan'ilay hena be. Ataontsika aiza izany? Gay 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 sady ao anatin'ny gay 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 ihany ny gay gay gay. Atao aiza izy ireto izao? Hay moa le hevitra notenenindry. Ah, Iny ihany ny anao. Alors afindra hatrany dia atao hatrany izay masaka. Oh merde! Azoko ariana ato ve le rano? Ie, maladroite be Rojo. Maladroite be mihitsy aho. Kely aty aminahy ny caméra. Zao zany ny lehilahy zany eto ambony dia ny vehivavy ao an-dakozia ny asany. Dia nareo mibata le latabatra rehefa avy eo. Dia nareo mibata le latabatra rehefa avy eo. Dia mikarakara zany zay atao an. Mikarakara. Dia rehefa le mikarakara ohatr'izao, hiala be mikarakara. Vetivety amin'ny mihinana. Rehefa hohanina amin'izay rehefa avy eo an. Vetivety kely. Zay no fikarakarana rehetra rehetra aty. Zay rehetra rehetra Dia nareo koa ve zay. manao an'ilay hoe rehefa mikarakara dia ohatran'ny lasa kamo mihinana rehefa avy eo? Za aloha tsy manao an'izay e. Eny e, enao aloha exceptionnel e. Tovoko le fofona Le fofon'le, zay le mahatonga an'le izy e, tovoko le fofon'le sakafo e. Za zao manao ohatr'izany mihitsy. Fa ty hena be ty kosa aloha androany an. Hena be ty. Tsy mampatofoka. Mety tsy ho afa-tofoka an. Any e? Mampatofoka. Dia mampatofoka io fa rehefa vao malemy angamba no tsy. Ino akia io? Ça a l'air trop bon. Ity zany nofon'akoho sauté au beurre. Dia gaga mihitsy ianao. Tsara be mihitsy izy sauté au beurre. Normalement ty mixena fa zany hoe tara. Ah ouais. Afangaro amin'ilay concombre nataoko hachage. Dia nanao ahoana akia ilay fihaonanareo teo Maiky ity an? Ah ouais. C'était génial. 15 ans. Faratsiana rehefa ela rehefa ela. 15 ans. Eh, tsy nampoiziko hoe niaraka taminareo tany koa fa Na zay koa rangarana koa. Fa hozy izy Melky hoe Misy surprise. Ah. Iza ny surprise? Faratsiana. Ay Faratina Church. Ny zavatra vilany kelikely fotsiny no mety na matevitevina ary. Na vilany gasy ara mety ny. Ty mety. Na de pas de vilany. Le vilany gasy efa nasiako an'ry laoka kely reny. Saika tena hoe mety. Zay vao nahita tokantrano tsisy vilany gasy aloha. Mety iny ah, en fonction ny quantité an'le vilany le betsaka le saosy voanjo. Fa zay na zany efa be na hoe. Oui, c'est parfait, c'est parfait. Merci. Salama daholo a, androany indray zay a miaraka amin'ny 3RNJ. Androany indray nareo miaraka amin'ny 3RNJ. Ay, androany indray nareo ty moa zany e. Ka ato amin'ny page Depuis 3RNJ. des mois et des mois. Ato zay zao efa miaraka ato zay dia ataonay direct io zay mitranga ato. Ohatr'izao ny ato a manasesika. Io Roxane io manasesika. Ry rojo ry ambadiky ry. Tsy maninona hoe salut foana le anankiray mijery anay. Misaotra anao mijery anay hatrany. Iny fa mitombo telo. Ito peza ito averiko efa adinon'olona. Ah, ka hitanareo ny fiainana tsy vitan'ny ahoana ino moa? Ny fiainana tsy vitan'ny fipublier-na vidéo en Facebook. Te ame. Tsy mamely ah! Tsy mamely ah! Vitan'ny fipublier-na vidéo en Tsy vitan'ny fipublier-na sary sy vidéo en Facebook ny fiainana. Rojo. Afa tsy teny intsony ah! Dia inona zany no resahana eto? Ohatr'izao zany ny zavatra mitranga ato a. Zany hoe mahazo Ie. Coucou voahirana VHR. Coucou nareo. Coucou. Eto moa zany tsy maintsy manosika zany rehefa hanina fa eo dia Eo misy ndry. Bonjour. Zany andry aty zatsy. Aty taty. Bonjour. Oui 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 oui. Fa ahoana io mitonga amin'ny fafara. Tonga amin'ny fafara Olympe kely io. Tongava fara, aza tongava fara, za koa nefa fara e. Za koa nefa fara e. Aza dongy. Oy oy oy. Tana ofa fara, tana ofa fara. Tena midongy, tena midongy ny fahefana le za. Dia ohatran'izao zany kokoa ny rojo. Rojo hoe ozy izy kala boda. Iza? Kala boda. Rina Rafenomanana. Ah ouais. Coucou. Tsy rojo ary tsy hita tsy mipoitra mihitsy. Coucou e. Ay, eny fa hita kay. Dia ho takiko ve Rojo? Tena mila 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 mihevitra mila mihevitra moa zany tsy tena izany. Raha ohatry ny hoe takiko Rojo. Manahoana daholo eo? Inona moa zany jerena olona? Jerentsika amin'ny. Jerentsika manao raharaha. Zay le direct ko e. Zay le direct. Afaka miresadresaka hoe. Afaka miresadresaka zay raha ohatra hoe misy zavatra tianareo anontaniana. Zay mikarakara brochette. Barbecue party fa tsy brochette fotsiny. Ie. Barbecue party. Yeah. Mpamaky commentaire eto. Afaka manontany nareo fa tonga dia vakiko any. Zoto tsy mandray ravin-dena mihitsiny. Wala mandray ravin-dena manao commentaire eto. Mahatsiravina. Tena hoe mahatsiravina. Ah. Seka mahatsiravina. Sady manao pub ihany moa zany fa ao ambany ao efa navoakanay manomboka androany zany avoakanay amin'ny Facebook amizay le story time with 3RNG izay efa nataonay tamin'ny janvier 2021 fa zay vao mivoaka ato fa hifarana ny taona de satria Misy asafo? tsy namana e navoakako ao le izy ao amin'ny page le story time le tsika nandehandeha iny a de ao le Le tsika izy ao nandehandeha. efa ho avoaka daholo satria efa hanohy an'le izy amizay zany zay zao fa hiasa hamoaka vidéo atao amin'ny Facebook zay vitan'izay ny fiainana hein. Mamela akaiky an. De milofo ary saina hony a kokoa nareo. Coucou. Mena. Karakara sakafo miaraka kely indray aloha zany a. Sady avy niketrika an'ilay nofon'akoho teo. Niketrika an'ilay nofon'akoho teo a. Dia. Ay moa ny anareo zaza efa sakafo manokana. Oui, sakafo manokana mihitsy. Kely le mama. Dia rehefa avy eo manampy andry zalahy miketrika azy indray. Be Salady akoho. Ty ilay concombre tetehako boribory teo tadidinareo. Téléphone. Zany tsy mahay manetsika manetsika eky e. Rehefa manetsika Viny dia tokony facile aminao. Tratra foana ny tanana. Ahodina. Zay. En plus viny. Zay zany fanaovana anazy ony a. Ahodina. Nandritra tamin'ilay fety Paris iny a, tsy nahotriny tsy mihinana saosy poivre. Lany be dia be. Tamin'ilay Paris saosy poivre. Ah. Ndriny nanao sakafo tao tamin'ny Ie. Fa misy kosa ny Ty. efa karakarana fatrapo. Ty mikarakara. Tia mikarakara. Ah, n'empêche, moi, la cuisine, c'est une histoire d'amour, vraiment. Zahay fa Zaza. Io tsy mety raisiko. Ampalemeko aloha le voanjo dia amizay sady tsara am'le le comment on appelle les sauces voatabia. Dia za maladroit dia misolitika eto ihany. Mbola roviana vao hariva. Milatsaka. Bien, ça c'est moi. Ça c'est moi, eh. C'est moi. Marina ve zany a? Raha vao mandatsaka fourchette hono na sotro dia hoe lasa olona ny sipanao na vadinao. Ie, dia minomino foana. Hitako hoe célibataire. Raha vao hoe mandatsaka fourchette hono na sotro. Ka za mandatsaka foana. Lasan'ny olona hono le na misy fourchette any zany. Raha vao mandatsaka izy eo hatrany. Laingako izany a. Laingako izany. Ah, fa nisy niteny anahy fotsiny za dia tsy haiko. Za aloha tsy mino e. Raha izay sotro nahalatsako izay ve ki? Ka voavalin'ny teo ilay. Za maladroite be. Te hanandrana be sira be zavatra. Maladroite, maladroite. Zay. Jerantsova mandriatra. Mais mandriatra ve sy e? Tsy mahay fa vao manao. Za moa dia manontany azy koa raha tsy mahay. Sérieux? J'ai déjà essayé. Mais ça marche pas. Lany fotsiny ny kitayako. Sérieux ve tia? Eny oa. Ndana miana lasindry Joda raha mianatra Mianatra mampirehatra afo. mampirehatra afo eto. Hianatra hampirehatra afo an. Eh, Fa tsy I mahay. Joda sy Rojovola. Hitandry za efa nanao trano kely, trano kely. Efa nanao an'le incineration io. De efa nidorako daholo le kitay. De après ozy izy ny hoe rehefa mirehatra daholo le kitay an. Mirehatra tsara dia alefa De tsikelikely. atao atotofana charbon. Tsikelikely Aza papa. miteny mafy aloha. Aza miteny mafy aloha fa manjary maty le afo. Le liquide. Alefa tsikelikely. Aza atao mivangongo be fa mbola ho asiana ny teo amboniny. Efa nanao an'izao a, je suis déjà arrivée à cette étape. Dia maty le afo avy eo. De après hoe miandry sisa de mirehatra ho azy eo io, niandry ka niandry. Fa censé mirehatra ho azy eo mihitsy io. C'était pas mirehatra ho azy. Nisetrika ohatran'izao mihitsy izy efa tonga amin'izao étape izao mihitsy tena Ah, izao sao dia ny mihitsy. charbon anao kosa nampime. Aha. Fa tsara ve aloha ity charbon Tsara io charbon. Tsy haiko fa charbon vidiko comme ça fotsiny. Ah, tsara ty charbon ty fa sao dia ny charbon nampiasain-dry tamin'izany no Ka nampime. maninona rehefa nirehatra olona ilay izy après de nirehatra. Ah, dia ndry zany tsy mahay. Ty De fumigène tonga ohatr'izao zalahy. ilay izy a, de setroka be setroka be ohatr'izao ilay izy, de ela ny ela de nenihena ilay Fumigène setroka de maty ilay afo. naturel. Afo ohatran'ny efa mirehatra ilay izy ka. Misy olona mitapy mihitsy. Karaha ty manko ny a, tsy nety nahampirehatra afo mihitsy. Za tsy hanao intsony. Efa tonga amin'izao stade izao hono hoe mirehatra be le kitay a, dia efa midonaka ny setroka fa avy eo maty le afo. Zay mihitsy dada. Lefasa, lefasa, lefasa. Lefasa, lefasa, lefasa. Le ambony ny kopahana dia vao manomboka vetivety kely. Sexy tsara ve mibandy amin'ny kopaka afo? Tsy mandrehatra intsony raha vao mijery. Fotsiny a. Dia atodika aiza le izy ohatran'ny Sao dia hoe rojo, maman rojo a. Tena mianjery io. Tena za koa tena nareo mianjery io. Ah, mianjery. Io rojo mianjery. Wow. Mijery io e. Mbola misy ambiny any asina mikisaka ary mbola mikisaka e. Aoka za tsy afiry aloha le charbon fa zany eo ihany. Ao dia ny lavako kopahako dia lama anaty charbon fa zay no. Efa mirehatra hono ilay izy. Hikopaka indray raha hikopaka Za natono voalohany amin'izay tsy manatono intsony rehefa avy eo. Za fetsy be. Tiens. Vita. Menaka. Nga ino mila menaka intsony? Hoe ilay henakisoa mila menaka. Tsy maintsy henakisoa. Anga tonga dia lasa angaha ty? Mety mbola ho atonina aloha. Oay le ty every ty a. Amin'ny herintaona izany iny manala beps. Tena te mandeha izany fotoana izany. Antitra isika. Antitra. Antitra isika aloha. Nareo mbola tanora fa za efa antitra. Aza manesaka moa. Non. Manao an'izany aho tsy manisy. Yo-yo a. Vetivety. Hilalao jeu izy. Partie iray kosa anie no tsy vetivety. Eny e. Nanao courgette izy barazay. Raha tsy hoe ataoko ratatouille nga hoe za zao lasa manao ratatouille. Ie, ie, haingana manao coucou etsy. Coucou, coucou, coucou daholo ô. Coucou daholo ô, manao tsikononkonona izay miaraka amin'ireto tafo ireto sy maman sy papa. Manao tsikononkonona. Hitako ty misy courgette tsy mihoatra kondra. Ah, tsikononkonona. Ah, vesy, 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 vesy tsika. Vesy tsika. Ah, ora. Vesy, vesy tsika. Aiza re le fourchette e? Efa tsy ilana intsony. Ato tsisy afo. Ie, tsy mahazo tao tao. Lava be le. Ie, tsy mitovy mihitsy le lava be taolana masika reo. Teny aminareo fa reo no tany amin'ny mpivarotra. Fa matetitekina ny hanina anie an. Misy gamer. Ah. Mianara tsara aloha. Za moa zany aho tsy sasatra mitelin-droa. Ao tsara ve le izy e? Nety ve le fandehany ato e? Efa misy azo hohanina. Ie re, Ao mba andramana kely aloha, andramana kely fotsiny. Za aloha zany naka aloha an. Alefasiko e. Za maka tsirairay avy eo. Za ry nijodika. Ty sauce français tena any amin'ny Tena ianao ty ho amboariko ty, tsy maintsy karakarana anao foana. Kely sisa e, il grandit hein. Efa tsy mila mikarakara foana neny. Neny tsy maintsy mikarakara. Mikarakara nefa ho aiza eo ary neny. Zaza tsy maintsy mikarakara. Ay, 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 ao ary aloha amboariko ty. Efa ho lany be foana. Raikitra zany ny tsikononkonona ato e. Tsikononkonona mihitsy. Tsikononkonona ny 3 heures MJ ty zany an. Dia fiarahabana tratry ny taona moa zany izy ity. Sao dia Efa ela be zay tsy nihaona dia zao tratry ny taona. Taona moa zany zao? Tratry ny taona. Tratry ny taona 2021. Ava efa miandry taona vaovao indray tsika zao. Tena sérieux e. Tena mandeha be le fotoana. Bon appétit. Tsy hitako izay hametrahana be. Mivavaka mafy mba tsy hisy rano mivoaka. Aiza, aiza ny téléphone? Ty? Mila nijereko tsara mihitsy ny nanao. Atao masaka kely aty. Ouais, izy. Tsara be le lasary manga. Bravo nous. Bravo toi. Bravo nous e. Kay. Ary efa masaka mihitsy le manga. Fa tsy tia raha vao le manta be. Eny e, efa mba somasoma zany eritreretiko e. Masaka. Inona koa e? Yolympe ô, mitongia an'izany zavatra matsiro be zany amin'ny taty rojo amin'ny anniversaire anao. Nefa nisy ara tsy mahazo mihinana. Eh, tsy azo alaina sary aty an. Tsy azo alaina sary. Ino, avadio fa mamadika an'iny le tombe. Mbola manta iny ko. Zay ve dia mbola manta iny? Mbola manta. Zay er. Avelao, avelao. Aleo raisiko ihany aloha fa kare tsy maintsy azo Paritaka be fa Tairo ny rojo koa. Tsy za iny a. C'était pas moi. Tena tsy za iny a. Tonga dia latsaka. Tairo ny rojo ahoana? Za tsy nanaitra anao mihitsy na ny kely ary. Mba omeo anao hoe viliako s'il te plaît. Mila rano amin'ny zinga angambany. Io, io. Ito hoe ny tairo ny rojo. Gasy lasary manga ako a. Quoi? Voaingana daholo izy rehetra rehetra. Na zany inga dia lany ndreo tondraka. Zaka io ka, aiza ne? Banani. Fa inona no mihamoa alika taolana? Izay zao. Maloto kelin'i Neny. Iza Mimi maloto kelin'i Neny iza? Mimi maloto kelin'i Neny ô. Une semaine izy dia tafy vaovao rehefa calme ny olona. Tsy latsaka mihitsy ka. Ataovy an'iza le hoentin-dry hitako mandeha amin'ny story. Inona ty misaina be ty? Andeso mankaty amin'ny Olympe hoa. Dia miteny aho. Oula, zay vita. Ah, dia. Fa inona indray? Manaova casquette aloha. Hafa be koa. Maty. Avereo ty. Zay. Avereo ty aloha. Oui. Tena milance mihitsy. Dia tapitra zany ny story time, inoako fa mitovy foana amin'izay ny story time ry zalahy e. Ry Raha tsy be asa. Ah, mitovy foana ny story time ka. Eh, aiza ny boîte ampiasana? Épisode fahatelo androany a, dia misaotra anareo nanaraka anay hatramin'ny farany a. Dia azo adino ny miditra ho abonné. Azo adino koa ny commentaire raha ohatra misy zavatra tianao hatao. Ravinahitra lany. Dia zay zany e. Samy eto moa zany samy zarazara hena eto zany. Ie, kely tapiavanana. Ka tsy laninareo le izy fa tsisy hitondra an'ity hodiny mihitsy eo a. Fa alao. Zaraina. Inona moa ilay hoe nofon-kena mitam-pihavanana? Izay izany ilay izy. Izay. Zay, bye bye daholo.